30 miaraka amin'ilay en live. Cours CPE Mahajanga 50 metatra miala ny bureau Fokotany Mangarivotra sy annexe Ambohimandamina eo amin'ny plaque Barday manolotra ho anao. Diso anjara tamin'ny fanamariana ny andro ny Idy ireo mpino-silamo teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga tamin'ny jianio ity. Nampanatsony ny filoham-pirenena ireo tompon'andraikitra ny OTIV eto Mahajanga tsy maintsy mahita vahaolana izy ireo hatramin'ny zoma ho avy izao. Trano efitra telo no maikilany afo tao amin'ny Fokotany ny mahavoky atsimo ny maraina teo saika mahay avokoa ny entana rehetra. Mila fangatahana lalana manokana ny fampiasana drone raha nambarana ireo tompon'andraikitra misahana izany. Alarobia fa 10 volana Jona taona 2024 miaraba tompoko lasy tompoko vavy miarabantsika rehetra manaraka ny radio télé nakam ny zao rasy fotoana izao anatin'ny fotoany fampalalam-baovao. Wassalamu alaikum ho an'ireo mpino silamo rehetra eto Mahajanga tratry ny ity Eid el Fitr ity Eid Mubarak ho antsika jiaby manaraka n'izany radio télé nakay izany. Vaovao entsika nimboanazy araky ny hitatsika tao anatin'ny lohateny mbovao teo iny dia androany tokoa no fety lehibe ho an'ireo mpino silamo maneran-tany. Taoriany nahavitana ny Ramadany nandritran'izay volana masina izay ny fifehezana nataon'ireo mpino silamo dia miditra ao anatin'ny fety izy ireo amin'ity alarobia fa 5 volana Jona ity izay andro tsy fiasana fa andraisaka rama noho n'izay Eid el Fitr izay nisy ny fitaom-pivavahana lehibe izay nataon'ireo mpino silamo teto Mahajanga nanamariana n'izany fety goavana izany. Sitraka raron-jatovo. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى Fitaom-pivavahana lehibe nanolona ny skor tetsy Mahajanga be no noentin'ireo mpino silamo nanamarika ny Eid el Fitr teto Mahajanga tamin'ny tsy andro ny alarobia fa 5 volana Jona taona 2024 ity. Eid el Fitr izay andro fety fisakafoanana taoriana ny fifadikanana ny Ramadany ho an'ireo mpino silamo. Miarahaba tsika rehetra vahoaka malagasy rehetra tratra ny fety Eid el Fitr indrindra ma ny vahoaka mpino Islamo ka androany Eid el Fitr 1440 Hijria hafalina ho an'ny mpino Islamo maneran-tany noho ny fahavitana ny fifadian-kanana tamin'ny volana Ramadan. Io dia fanompona anisan'ny fototra anatin'ny fototra 5 ijoroa andro fifaliana androany, andro fisakafoanana, andro fifamangina amin'ny fianakaviana sy ny havana. Ka miarahaba atsika rehetra engane Tompo Allah hamela atsika amin'ny fahasalamana atratra ny Eid amin'ny manaraka ary ny tanindrazantsika mba usoa mba hombi amin'ny herin'ny Tompo Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ny Eid el Fitr dia andro voalohany amin'ny volana Shawwal amin'ny calendrier islamika izay miainga amin'ny fanisana amin'ny zanabolana. Volana 10 amin'ny taona io volana Shawwal io. Taoriana ny fivavahana ny arahany besin'ny maro dia nisy ihany koa ny torteny ary nofaranana tamin'ny karnaval lehibe ny ujidina ny tanàna Mahajanga izany ny tapany maraina fa isy ihany koa ny hetsika fizarana Eid ho an'ny rehetra eny amin'ny bord de la mer ho an'ny tapany ariva. Araky nefa nambarako teo dia andro tsy fiasana fa andraisaka rama araky ny fanapahana noraisy ny fitondram-panjakana malagasy ity andro ny alarobia fa 5 volana Jona ity satria dia fety-pinoana tahaka an'ireo fety rehetra ity Eid el Fitr ity fa nisy ny teny firarintso
zay nataony préfet ny Mahajanga ny tompona ndraiky mpanjakana voalohany ho an'ny vahoakany Mahajanga fa indrindra ireo Apinisolamo zay manatanteraka n'izany fety izany. Teo amin'ny fandraisam-peo ny sitraka Raharonjatovo no anarahantsika an'izay. Amin'izao andro fiafaran'ny Ramadan eo amin'ny finoana Silamo ary nahatratrarana ny ataoko hoe andro lehibe dia ny Eid el-Fitr 7 dia mitondra fiarabana fakasitrahana ary indrindra firarintsoa ho atsika rehetra mpino Silamo nahatanteraka nahatratra an'izany andro lehibe sy manatantara ho an'ny finoana Silamo zany ka engany ampanetretena amin'ny mahatompona ndraiky mpanjakana no iarabana sy ararintsoa ho atsika mba ho fetiny Idy itondra fahombiazana itondra fahasoavana fahasalamana ho atsika mianakavy ity Eid el-Fitr 7 ity. Fatoram-panjakana manokana dia fantatsika fa efa nanome lanja an'izany fetiny Idy izany ka mirary fety sambatra feno fahombiazana ho atsika mianakavy amin'izao andro lehibe ho an'ny finoana Silamo izao. Mbola mijanona amin'izay pejy ny finoana izay hatrany atsika atao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. Nanararoatra ny tafa tamin'ireo mpino Silamo ny mpanao gazety ny radio télé nakay satria dia betsaka ireo mitondra ny teny firarintsoa ny fianakaviana namana sy tapaka ao anatin'izao fety Eid el-Fitr izao. Sitraka Raharonjatovo fanadiadiana raha tsika avetrany ny firarintsoa izay nataon'ireo mpino Silamo izay sendra ny mpanao gazetinay. Olona mandidina ny arivo teo no tonga nanatrika ny fotoan-dehibe ho fanamarina ny mpino Silamo ny Eid el-Fitr tamin'ny tsy andro natokana ho amin'izany ity tetsy amin'ny skor ampasika Mahajanga be. Ao ireo mpino Silamo avy amin'ny firenena maro samihafa. Mangataka amin'ny firenary andray ireo fanompoana rehetra izay nataony tsirairay. Eto ihany koa dia miarahaba manokana ny fitondram-panjakana amin'izao andro lehibe izao amin'ny ary mandefa fisaorana amin'ny anaran'ny mpino Silamo rehetra eto Madagasikara amin'ny fanomezana izao andro lehibe androany andro tsy fiasana amin'ny rehetra na mpino Silamo na tsy mpino Silamo ary andraisana karama tompo elenariny omba ireo mpitondram-panjakana ary omba ity firenena malalatsika Madagasikara. Assalamu alaikum. Ngarimbushiri yao ni wanyanyasi Maislamu usiku leo hefitia hii hatu ya usiku leo ndio ngarimbushiri yao ni njema na bahati njema kama wabenze Mwenyezi Mungu angajaleka yetumi hatu irengwa ni idi hatu yinu wajimana Maislamu wote pia mwahani tena kama wabenze marhaba menji. Allah Ta'ala wa barakatuh. We wish all the Muslim, all the Muslims in Madagascar especially, Eid Mubarak, and enjoy your day free. It's for you all, and real congratulations, Eid Mubarak also. Thank you. نعم أول أمر نرحبكم جميعا بعيد مبارك كل عام وأنتم بخير ونسأل الله سبحانه وتعالى تقبل منا ومنكم صالح الأعمال. بدأنا بري عيد مبارك كتب عبر طرفتي مسلمان طرفتي بدأنا آج نديوس عيد مبارك تاي إن الله بري بدأ جي عمل كيرا قبول كره إن شاء الله. جزاكم الله خيرا. Toute la communauté musulmane, nous souhaitons un Eid Mubarak à tout le monde, à toute la population malgache, et nous leur adressons nos meilleurs vœux et nos meilleurs souhaits de succès et de bonne santé. Et je saisis également cette occasion pour réitérer notre gratitude et nos sincères remerciements au gouvernement malgache ainsi qu'au président de la République de nous avoir accordé ce jour et de l'avoir décrété comme étant un jour férié. C'est un signe très fort pour nous, pour le bon vivre ensemble de l'ensemble des Malgaches et pour la fraternité entre Malgaches.
tamin'ny oetsika androany alarobia fahadimy ny volana jona taona 2024 io dia tsy nisy nijanona tany an-trano ireo mpinsolamo na ireo marary azy fa tonga teny an-toerana avokoa. mbola mamerina ny teny firarintsoany ireo mpinsolamo rehetra maneran-tany fa indrindra ny eto Mahajanga ny ekipa mpiara-miasa eto amin'ny radio telenakay amin'ny fahatratrarana an'izay fety Eid el-Fitr izay amin'ity alarobia fahadimy ny volana jona ity. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ajanonantsika eo ny mikasika an'iny fa ivadika lafy maboafa tanteraka isika eo amin'ny tranga mpiaramonina nisehona ain-trano ny tao amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo tao amin'ny vakiparitra faharoa tamin'ny maraina teo. Trano efitra telo silika albanao iray no ravany afo. Vitsy ihany ny entana zay azo nandritry nyity fahamaizana ity raha ny zavatra hita teny antoerana. Efa teny ihany koa ny mpamonjy voina zay namono ny afo araka ny fanadihadiana zay hoentiny Aldora Kotoarlala. Trano efitra telo no ravany afo tao amin'ny fokotany Mahavoky Atsimo. Saika mahay avokoa ny entana rehetra tao anatin'ity trano ity raha toka vitsivitsy ihany no tafavoaka ny tompony trano. Ny zava-nisy zany tamin'io trano nisy zaza nandoko vary amin'ny kalbanon'le trano dia nampidiriny tao nampidirina ao an-trano zany le fatana. Napetrany mamany tao dia nampidiriny le fatana dia nandeha nisoma izy. Kay zany na tonga tamin'ny rindrina le afo. Rehefa nahazo rindrina zany le afo dia nanakatra trano amin'ny courant dia may daholo le trano. Manoloana ny tranga izay niseho mangataka fanampiana avy amin'ny malala-tanana sy ny tsara sitrapo rehetra ireto tompony trano izay niaran-doza ireto. Izy io zaho sy tefa zany asiany zany ko nandeha nangalaka anakatany izy hoe may trano teneny dia tonga iaboaka any io dia nahita raha karan'izao. Dia raha nay agnatin'ny trano nahitady izy hitanareo mamaro izy eo sy mapotipotika eo nisy vola mandeha misy vola mandeha 10 mesa agnatin'ny raha tao sy hita popoka aby raha io saika la ay saika manakory sy aiko misy zany izy eo fa mbola fanigny eloka eo sy hitako tokony raha mbesiny fagnako eo fa mbola maromaro foana raha madinidiniky sy tokony mbola sy hita agnatin'ny raha io dia mangataka zaho zany ay jiaby mivon'ity raha ity trano ity mba mangataka fagnampiana ndre tokony azo tao. Dia mila famonjena meky mangataka malala-tagnana zany za io dia zay zany gn'antiresako eto la ohatra azo tabo hoe malahelo amin'izao problème manjo anay zao. Olana iaina ny mpamonjy voina matetika ny fahateren'ny lalana tahaka ny niseho tamin'ity ain-trano ity nisy araka izany ny fefy voaterina rodan'izy ireo. Noho ny lalana izay aterena sy ny plan urbanisme matao tsy manaraka plan urbanisme zany dia voatery tsy maintsy nandrodanana an'ity fefy mba hahafahan'ny tômôbilina miditra satria somary lavidavitra ihany zany zay toerana misy an'izay tranomay zay. Azo lazaina zany fa voafehy ara-potoana zany ny afo fa araka ny teo zany dia mbola manao fanadihadiantsika amin'izao fotoana zany dia niainga vao amin'ny kalbanao ny afo zany dia niakatra dia nahazo ny chambre anankiroa zany efitra roa zany dia kalbanao anankiray no may. Ka itsika zany mba jerena akaiky zany momba zay plan urbanisme zay satria mampijany anay mpamonjy voina na eo amin'ny famonjena marary zany na eo amin'ny famonjena tranomay raha somary tery ny lalana dia voatery tsy maintsy zay zany mandrondana fefy ohatr'izao foana zany. Marihana zany fa hoe mandrondana fefy zay tsy hoe ho an'olo tokana fa ny rehetrarehetra zay tsy manaraka amin'ny plan urbanisme zany ka tratran'izay olana zay dia tsy maintsy ho arodanay rehefa miditra zay amin'izay hamonjy voina zay. Ny maraina ny alarobia fadimy ny volana jona 2024 no nisehony ity ain-trano ity tamin'ny fokotany Mahavoky Atsimo secteur 2. Misy ny filazana zay voaray ao anatin'izao fotoa ny fampahalalam-baovao izao vakina amintsika vetivety rehefa aveo tozatsika hatrany ny vaovao. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana atsika namana sy havana ary tapaka rehetra fa nodimandry androany talata 4 jona 2024 ira vao Marie Angèle Blandine na i Mamandon vadiny Papantoro ny razana dia ao amin'ny tranony ao akaiky ny Betela Antany Masaja. Ny manao ny filazana dia ny vadiny, ny zanany ary ny zafiny sy ny vinantony. Mialatsiny amin'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Saotra tompoko. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ilazana amin'ireo tapaka sy namana rehetra hafana fa nodimandry tany amin'ny Nosy La Réunion ny pasteur Ernirina Jasmin
filohan'ny fiangonana adventiste atao amin'ny ranomasimbe indiana. Ny manao filazana dia ny vadiny Ernirina Margerie, ny zanany Ernirina Uriel, Ernirina Yasmina, ny prêtre-po aminy Hermanitra Lila, Hermam Jania, Ranaivo Manuel Miriam Voahirana, Hermalala Melkizadek, Ertina Solomon, Erniana Tiasolofimanga Nataty. Ny fandaram-potoana dia ampafantarina eto ihany miankina amin'ny fahatongavan'ny razana itantan'ny razana. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray isan'ny voaresaka nandritry ny lahateny ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Rajoelina Andrinirina nandritry ny fandalovany teto Mahajanga ny mikasika ny olana eo amin'ny otiva zay mahazo anireo mpikambana tamin'izany otiva izany eto Mahajanga. Nisy ny fiona ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara tamin'ny tompona andraikitra eo anivony izany otiva izany mikasika ny famahana nyty olana ity. Arahantsika ny fanampanazavana hoentiny Wilirany Menjanary. Tsy maintsy mahita vaolana hatramin'ny zoma fa 7 ny volana Jona 2024 avy izao ny tompon'andraikitra eny amin'ny otiva amin'ny famerenana ny vola ho an'ny poniny Mahajanga zay nikambana tamin'ny otiva teto amintsika. Izany no tapaka nandritra ny fampiantsona fivorina nataony filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andrinirina Rajoelina sy ireo tompon'andraikitra amin'ny otiva eto taptananany Mahajanga. Nanambara ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara tamin'ny 17 ny volana Mey lasa teo iny fa aoriny ny fiverenany makany a France no hampiantso ireto tompon'andraikitra ireto ity filoham-pirenena ity. Zany hoe azavaona tsara le volana rony amin'ny otiva zany napetraka reo taminy. Dia tsika miteny zao nahaka anazy nareo dia tsy hita. Nahoana ozy ny tompo manaraka atao? Zao zany io andehanao visite officielle any France eo na président Macron, président français afara volana zao. Fa zao voatafavelonany le 4 juin dia ampanatsoko any Antananarivo ao Amboditrohatra tompon'andraikitra ny otiva ary tsy maintsy manome vany izy lasaika ny vola ary tsy maintsy averina aminareo anosaziko mazy. Raikitra ny fampiatsona sy ny fifampiresahana omaly talata fa 4 ny volana Jona ataona 2024. Vahoaka majinika mba miezaka miary mba miezaka hoe mampitodika ireo tanana nefa rehefa vao dia very zany betsaka ny marary misy atao zay no manara andraikitra amin'ny mihitsy betsaka ny mitapakarandraha amin'izao tsika miteny zao dia hoe vola sy tsika zany sy fantatra zay ireo nalenana dia etomona vao dia fantatra zay historika sy ny situation en général efa nandritra ny taonany maro no efa nikaikaiky ny ponina eto taptananany Mahajanga mitaky ny famerenany volany otiva. Amin'izao fotoana izao nomena fepitaona farany hatramin'ny zoma fa 7 ny volana Jona 2024 ireo tompon'andraikitra hijery ny vahaolana mikasika izay. Fanapa-kevitra no raisy ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andrinirina Rajoelina. Eo amin'ny pejy sosialy kosa fantatry ny maro amin'ny fanaovana asa soa eto Madagasikara ny fikambanana asanaty famogidraka. Mitohy izay asa soa ataon'ny fikambanana asanaty famogidraka izay raha ny eto Mahajanga mpikambana iray no nahazo fanomezana salon complet avy amin'ny asanaty famogidraka zay salon amin'ny kalitao tena tsara no natolotra ny natolotra ny olona io. Omaly tolakandro no nanaovana izay fanomezana izay atao amin'ny fokotany ny tsara mandroso ambany. Aldora Kotoarlala.
seza salon complet amin'ny kalitao farantsara sy ika farany io no fanomezana natolotry ny ramatoa Asanaty Famigidraka ho an'ny renim-pianakaviana iray izay mpikambana ao anatin'ny fikambanana izay tariny miaraka amin'ilay oeraoera tsy maintsy mandeha. Nanatitra izany tany an-tokantrano ity tsara vintana ity ireo mpikambana rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny tolakandro ny talata 4 volana Jona 2024. Etsika fijerevana manokana ho an'ireo mpikambana efa tranainy atao anatin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka, izany hoe mpikambana manara-dalàna, mpikambana efa ela, ary mpikambana tonga foana isaka misy etsika ataonay ao Maison de la Culture, tonga aloha foana izy, izany hoe efa voaremarika anay zany. Dia ty madama ty zany izy zany no tsara vintana tamin'izany ka omenay fanomezana izy, fanomezana manokana avy amin'ny filoamboninay amin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka, ramatoa Asanaty Famigidraka zany salon complet izy fanomezana omenay anazy zany. Tsara marina etona zany fa ty vehivavy ty tsy manana havana izy amin'ny membre de bureau, tsy misy olo hainy ato fa noho ny hoe vintana tsara ho anazy fotsiny no voasafidy manokana izy azo an'ity fanomezana ity zany. Dia président d'honneur antsika Asanaty Famigidraka moa zany dia miezaka mihitsy manakaiky ny fony mpikambana rehetra, zany hoe mpikambana ato anatiny zany no omena tombontsoa manokana amin'ity fikambanana ity. Dia mbola manohy ny tenin'ny président Brilin teo zany ny tenako amin'ny maha-surprise an'le zavatra natolotra anay androany dia fisaorana lehibe zany natolotra ny président d'honneur manoloana an'izay fanomezana mena ny namantsika zay. Fanomezana tsara indrindra voarainy ity renim-pianakaviana ity izao salon complet izao taoreny fankalazana ny fetiny reny afalena tsy misy ohatr' zany ny azy. Za zany raha zavitera Luziety tsara mandroso ambany mpikambana ao amin'ny oeraoera Asanaty Famigidraka. Dia misaotra ny président d'honneur anay izay nanolotra fanomezana ho ahy, ary izy dia tsy manavakavaka na iza ka mpikambana dia omeny izy manjara tandrify azy, ary tsy nampoiziko zao zavatra zao na nolorany an'izao tamiko. Dia faly foko président d'honneur Asanaty Famigidraka, tena tsy nampoiziko ary fitiavana nanoloranao an'izany amiko, ary faly koa za misaotra anao engane mba hisonitra amin'ny fiainanao ary raha tsy miteraka ahita zanaka sy taranaka faramandimby. Dia atsika rehetra eto Mahajanga mitongava re tompo miditra amin'ny fikambanana ny Asanaty fa tsy manavakavaka izy niza na sarangan'olona na lehibe na kely na fokinina na fokinina midira fa tsara ary tsy manavakavaka niza izy fa mitongava eria laboratoire ny fidirana dia karapanondro ihany gratuit, tsy misy vola aloha ary tsy misy sandany fa tiany daholo rehefa mpikambana tsy manavaka izy ka mitongava na lahy na vavy. Isika rehetra zany dia toujours Asanaty Famigidraka oeraoera tsy maintsy mandeha zay manenjika toujours afara, atsika tsy mipody afara. Fikambanana Asanaty Famigidraka oeraoera tsy maintsy mandeha eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sy eto Madagasikara mbola mandrehitra ireo mpikambana vaovao izay hiditra anatevin-darana azy ireo. Atsika rehetra zany maniry te hikambana ato amin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka, bojo raha jiaby ozy atsika mazoenga zay sary tapaka roa sy photocopie-na karapanondro ihany dia afaka miditra ato anatin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka. Tsy misy afaka manatitra dossier, tsy afaka manatitra dossier zany tsika raha tsy any amin'ny Villa Gidraka ry Marivato Abattoir amin'ny Monsieur Freddy, raha misy ligne numéro fifandraisana amin'ny Monsieur Freddy dia 032 60 550 97 032 60 550 97. Izy rery ihany no afaka mandray ny dossier raha te hiditra mpikambana. Ny fahafantatsika moa zany sary tapaka roa photocopie karapanondro anankiray ery Marivato Abattoir Krasomany Mahajamba eo mitsofoka kely dia tonga amin'le toerana. Miaraka amin'ny Asanaty Famigidraka oeraoera tsy maintsy mandeha metoy ny asa sosialy izay efa ao am-pony ity ramatoa ity, indrindra fa ny fanasoavana sy ny fanampiana ny mpiarabelona aminy. Zay zany ny asa soa nataon'ny fikambanana Asanaty Famigidraka sy ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha zay miaraka amin'ny ramatoa Asanaty no hitatsika teo iny fa misy ny etsika zay ataon'ny restaurant iray eto Mahajanga mafana be
ao ampasika no ahitantsika n'izany mafana be izany ampafantarina anao ny fandaram-potoana mikasika an'izay miaraka amin'ity resadresaka zay nataony tompon'andraikitra ity teo amin'ny fandraisam-peo ny radio Télénakay. Salam Atopko, moi c'est Junior, je viens depuis l'Afrique centrale, plus précisément du Cameroun. Alors je suis là ce soir pour représenter le défilé qui va se passer ce 8 à Mafana Bay. Le défilé, le thème c'est Men in Wax. Pourquoi Men? Parce qu'on veut mettre l'homme en valeur. Là, on a toujours, la plupart du temps, on met toujours la femme en valeur et tout. Alors, wax, c'est quoi le thème wax? Les gens entendent du wax, ils ne comprennent pas ce que ça veut dire. Le wax, c'est un mélange de tissu pagne et de coton. Un mélange de culture, un mélange de plein de choses. Alors, quand il est bien fait, il n'est pas seulement du wax, il devient de l'art. Vous pouvez constater avec ce qui est sur moi, quand il est bien fait. Alors, on a essayé de le ramener à Madagascar. Pour cela, je tiens un très gros coup de chapeau à M. Harry qui a eu l'initiative. C'est un homme avec plein de valeurs. Et aussi à ma tante, Madame Gloria, qui vient du Congo, et Ayadza, c'est notre spécialiste sur place. Alors, ces gens, ils ont eu l'initiative de faire venir les pagnes quittant du Cameroun, du Congo, de Côte d'Ivoire, avec différentes qualités, vous pouvez constater là. C'est divers tribunes d'où ça sort en fait. Alors, nous sommes là pour dire que samedi 8, vous venez au Mafana Bay nombreux, vous allez constater de vous-même qu'on va faire du wax un art. Venez nombreux. Voalohany indrindra aloha faly miarahaba ny ekipan'ny RTN dia faly miarahaba ny manaraka tsy tapaka ny fahitalavitra RTN amin'izao atoandro zao. Tsy izany moa tsy fa izay Mafana Bay zany mitondra vaovao ho antsika vahoaka ny Mahajanga. Tsy izany moa zany fa misy soirée izay ataonay amin'io le 8 io. Soirée défilé de mode ho an'ny lehilahy zany io, mystère zany nataonay amin'io fotoana io. Dia misy manaraka ny soirée zany dia misy ny danse de salon iarahantsika amin'ny Fidèle du Van zany le danse de salon ataonay amin'io. Dia ny soirée io tena mampisiko eto mihitsy ny soirée mystère zany nataonay amin'io avy amin'ity tissu avy ana Congo amin'ity eto amin'ny tanako ity sy ny hitantsika eto alohako ity zany. Dia ny misy Mafana Bay dia iny ny toerana lalana makana amin'ny cathédrale izay andehanana amin'ny Skor no ahitana ny galana, dia eo ambadika ny galana no ahitana ny Mafana Bay. Dia manentana antsika vahoaka ny Mahajanga mba ho tonga maro amin'io le 8 io soirée dia manomboka amin'ny valora zany le manomboka ny soirée. Alors, sans oublier, on t'a entendu combien l'homme en valeur ce samedi. Ce samedi, c'est l'homme qui sera en valeur. On n'a pas oublié la femme, et la femme, c'est la mère de l'humanité. Vous voyez comment elle est très jolie avec le sourire et tout. Alors, comme je t'ai en train de dire, à la fin de ce mois, il y aura une autre édition. Ça, c'est la première. On ne va pas s'arrêter là. On va faire marcher le truc partout dans Madagascar. Nous sommes basés à Majunga. Pour tous vos problèmes de mariage et tout ce qui vont avec, on vous confectionne des habits type africain. Et qui dit l'Afrique dit le berceau de l'humanité. Alors venez nombreux ce samedi au Mafana. Ça sera Mafana comme on dit souvent en malgache. Alors bonne journée à vous. Mbola hoaverina vakina amintsika indray mandeha ilay filazana zay voaray tamin'ity antoandro ity rehefa avy eo toizantsika indray ny vaovao. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana atsika namana sy havana ary tapaka rehetra fanodimandry androany talata 4 Jona 2024 ira vao Marie Angèle Blandine na i Mamandon vadiny Papantoro. Ny razana dia ao amin'ny tranony ao akaiky ny Betela Antany Masaja. Ny manao ny filazana dia ny vadiny, ny zanany ary ny zafiny sy ny finantony. Mialatsiny amin'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Saotra tompoko. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ilazana aminareo tapaka sy namana rehetra hafana fa nodimandry tany amin'ny Nosy La Réunion ny pasteur Ernirina Jasmin filohan'ny fiangonana Adventiste ato amin'ny ranomasimbe Indiana. Ny manao filazana dia ny vadiny Ernirina Margerie, ny zanany Ernirina Uriel, Ernirina Yasmina, ny prêtre-poaminy Herman Jalila, Herman Jania,
Ranaivo Manuel Miriam Voahirana, Ery Malala Melkizedeka, Ery Tina Solomon, Ery Niana Tiasolofimanga Nataty. Ny fandaharam-potoana dia ampahafantarina eto ihany miankina amin'ny fahatongavan'ny razana mitantany razana. Eo amin'ny vaovao sosialy hatrany avy anivon'ny fokotany hoentina ao amin'ny fokotanin'ny mora feno ianao atao anatin'ity fanadiadiana manaraka izay omena ity amin'ny volana jona no misy atsika amin'izao fotoana izao ho avy ny fetim-pirenena malagasy mihetsiketsika ny ao amin'ny fokotanin'ny mora feno manatanteraka ny fanadiovana ny tanàna izay iarahana amin'ireo mpivarotra rehetra misy atao amin'ity fokotany ity sy ireo mponina rehetra ao an-toerana amin'izay fanadiovana faobe izay tanterahana amin'ity farany herinandro ity arahantsika ny fanampanazavana izay hoentiny lehibe ny fokotany ao an-toerana. Anatanteraka etsika fanadiovana faobe ny eto amin'ny fokotanin'ny mora feno amin'ny sabotsy tolakandro fahavalo ny volana jona hanadio ny any anatin'ny vakiparitra rehetra hatrany any elakelan-trano mandray anjara amin'izany avokoa ny mponina sy ny mpivarotra misy ato anatin'ny fokotany. Ho an'ny secteur fanantenana na ny secteur 1 dia eo amin'ny devoany tranony Abokaroli zany no fotoanatsika rehetra manao ny pointage sy maka ny consigne rehetra mikasika zay fanadiovana zay amin'ny asabotsy ho avy zao amin'ny ora tolakandro. Ny secteur avotra na ny secteur 2 dia eo amin'ny tokotany malalaka ny monsieur Joar zany isika no mifampitaona anao pointage sy aka izay consigne rehetra mikasika fanadiovana. Ho an'ny secteur taratra na ny secteur 3 dia devant hôtel Miti isika no mifampitaona ka eo ihany koa zany tsika no maka ny consigne sy ny pointage amin'ny ora. Ny secteur mavitsika na ny secteur 4 dia eo amin'ny tokotany malalaka ny Lalagy na devant trano mama monsieur le maire tsika no mifampitaona aka izay consigne sy pointage izay. Ho an'ny mpivarotra sy ny association zay misy eto mora feno dia ifampitaona ndray tsika eto amin'ny birao fokotany ny fiangatsika zany amin'ny ora io ka samy anadio ny tanàna isika satria isorana mialohan'ny commune zany fa anome baky izy sy anome fiara afana manampy atsika amin'izay fanadiovana tanàna izay. Tsara raha amin'ny tanàna madio no andraisantsika izany fetim-pirenena izany. Ho an'ny mpivarotra manokana dia misy lamina napetraka hatramin'ny 1.7 antoandro izy ireo no mivarotra amin'ny fotoana io. Aorin'izay dia efa manomana ny fanadiovana faobe ny tolakandro. Mbola misy ireo vaovao misongadina an-gazety izay voaraita amin'ity alarobia faha 5 ny volana jona 2024 ity. Betsaka ny zavatra voalaza ao anatin'izany vaovao an-gazety izany. Aldora Kotorlala no hitatitra amintsika ny mikasika an'izay. Ny misongadina gazety voaraita ny RTN tamin'ity andro ny alarobia ity anomboantsika azy ny gazety taratra amin'ny pejy 7 nanokatra fa ny adedina ny polisy pirenena komisera ny kastanana sy nandratra olona. Pejy 10 ialana amin'ny gabraraka noferan'ny commune Antananarivo renivohitra ny ora iasan'ny posy sy ny sarety. Amin'ny pejy 2 mora rano Toamasina taxi brous natratrarana basy sy bala maromaro. Pejy 5 Zafmi Hasi Fandriny tia ny vahoaka ny candidat as-pirenena. Ary amin'ny pejy 9 rugby à 7 Afrique 2019 andeha iofana any Japana ny maki vehivavy. Anoizantsika azy ny gazetiko. Pejy 9 fifidianana solombavam-bahoaka tafakatra 20 ny fitarenana voarainy ACC. Mbola amin'ny pejy 9 ihany fikambanana Zafmi Hasi mitaky ny famoana amponja ny candidat IRD ao Fandriny. Pejy 4 ampitatafika miakatra fitsarana ilay komisera sy polisy mamo izay nidaroka olona. Mbola amin'ny pejy 4 ihany fetim-pirenena natomboky ny polisy ny fananganan-tsainy. Ao amin'ny pejy 5 fédération ny resem-pirenena ho an'ny fizahantany ankasitraka ny mpanakanto malagasy. Ary ao amin'ny pejy 10 taekwondo WT
tsy maintsy manana passeport sportif ireo mpikatroka sy ny mpitantana rehetra. Ny amaranantsika azy dia ny gazety Bôjy pejy 5 baolina kitra dispeke Griezmann pejy 4 sambatra izay mino nefa tsy nahita nisy trondro velona mirefi ray faingo 5 metatra tao anatin'ny kibony. Ankoatr'izay dia tantery ny gazety Bôjy ihany koa ny sary matsikaika sy mampime. Waverina vakina amitsika farany ny filazana dia rehefa aveo tsika miditra amin'ireo vaovao sy maresaka avy any ivelany voareta amin'ity androandroany ity. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana atsika namana sy havana ary tapaka rehetra fa nodimandry androany talata 4 Jona 2024 ira vao Marie Angèle Blandine na i Mamandon vadiny Papantoro. Ny razana dia ao amin'ny tranony ao akaiky ny Betela Antany Masaja. Ny manao ny filazana dia ny vadiny, ny zanany ary ny zafiny sy ny vinantony. Mialatsiny amin'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Saotra tompoko. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ilazana amin'ireo tapaka sy namana rehetra hafana fa nodimandry tany amin'ny Nosy La Réunion ny pasteur Ernirina Jasmin filohan'ny fiangonana Adventiste ato amin'ny ranomasimbe Indiana. Ny manao filazana dia ny vadiny Ernirina Margerie, ny zanany Ernirina Uriel, Ernirina Yasmina, ny prêtre-po aminy Herman Jalila, Herman Jania, Ranève Manuel Myriam Voirana, Hermalala Melkizadek, Ertina Solomon, Erniana Tiaslofimanga Nadadi. Ny fandaram-potoana dia ampafantarina eto ihany miankina amin'ny fahatongavan'ny razana izatan'ny razana. Misongadina amin'ny vaovao raisam-pirenena zay omenanao amin'ity alarobia ity ny mikasika ny fidinana andalambe zay ataon'ireo vahoaka ao amin'ny République tchèque zay mitaky ny fametrapelany ny premier ministre ao antoerana sy ny ministre ny fitsarana. Ny resaka kolokolo sy ny fanodikodinam-bola no antony izany fitakina izany. Hoaranao ihany koa rehefa aveo ny mikasika ny fanontaniana zay apetraky nireo vahoaka anglisy zay maro anisa mikasika ny fitsidian'ny filoha amerikana Donald Trump tao amin'ny Royaume-Uni. Nisy ihany koa ny fidinana andalambe zay nataon'ireo vahoaka anglisy ireo tamin'ny omaly no nanatanterahana izany tao amin'ny lalan'ny Londres. Aldora Kotorlala no hitatitra amitsika ny fanadidina mikasika n'izay vaovao iraisam-pirenena izay. Vahoaka amanetsiny tao amin'ny tanàna ny République tchèque no nidina andalambe naneo hevitra ary mitaky ny fametrapelany premier ministre sy ny ministre sy ny fitsarana any antoerana. Amampolo taonany maro zay no tsy nahitana fihetsiketsehana toy izao ny tao amin'ity tanàna ity. Antony natonga ny fihetsiketsehana ny reto vahoaka ireto ny ahiahin'izy ireo ho an'ny ministre sy ny fitsarana sy ny premier ministre zay voasaringotra ao anatin'ny raharaha kolikoly sy fanodikodinam-bola mitentina hatrany amin'ny 2 tapitrisa euro ho an'ny vondrona Europianina. Vola izay tsy mifanaraka amin'ny asa izay ataon'izy ireo eo anivon'ity vondrona Europianina ity. Ankoatran'io, mitaky ny amerenana ny volany ihany koa mitentina hatrany amin'ny 17 tapitrisa euro ny firenena Bruxelles. Metoy ny fanenjehana ny premier ministre sy ny ministre sy ny fitsarana ary mandray anjara fiaino amin'izany ireo vahoaka ao amin'ny tanàna izay feheziny. Inona no antony fitsidiana ara-panjakana zay ataon'ny filoham-pirenena amerikanina Donald Trump any Royaume-Uni? Io no fanontaniana napetraka reto vahoaka anglisy maro anisa zay nidina andalambe omaly talata tao amin'ny lalana ao Londres. Tamin'ny fotoana io ihany koa no niona ny filoha Donald Trump tamin'ny Theresa May tsy miady ny firenena rotonta fa kosa misy ny tsy fifankazahoana eo amin'ny resaka diplomasia. Teo aloha ny filoha amerikanina George Bush sy ny filoha Barack Obama ihany no nazo fahazondalana anao fitsidiana ara-panjakana any Royaume-Uni. Isan'ny tsy ankatoavany reto vahoaka anglisy reto ny filoha Donald Trump
ny fananany toetsiana manavakavaka na ara-piaviany na ara-bolokoditra. Oaverina antsika vakina ny filazana zay voaraita ao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao rehefa avy eo misy ny vahiny ihany koa zay horaisintsika amin'ity antoandro ity. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana atsika namana sy havana ary tapaka rehetra fa nodimandry androany talata 4 Jona 2024 ira vao Marie Angèle Blandine na i Mamandon vadiny Papantoro. Ny razana dia ao amin'ny tranony ao akaiky ny Betela Antany Masaja. Ny manao ny filazana dia ny vadiny, ny zanany ary ny zafiny sy ny finantony. Mialatsiny amin'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Saotra tompoko. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ilazana amin'ireo tapaka sy namana rehetra hafana fa nodimandry tany amin'ny Nosy La Réunion ny pasteur Ernirina Jasmin filohan'ny fiangonana Adventiste ato amin'ny ranomasimbe Indiana. Ny manao filazana dia ny vadiny Ernirina Margerie, ny zanany Ernirina Uriel, Ernirina Yasmina, ny prêtre-po aminy Hermanitra Lila, Herman Jania, Ranève Manuel Myriam Voahirana, Hermalala Melkizadek, Ertina Solomon, Erniana Tiasolofimanga Nadaty. Ny fandaram-potoana dia ampafantarina eto ihany miankina amin'ny fahatongavan'ny razana itan'ny razana. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ilazana amin'ireo tapaka sy namana rehetra hafana fa nodimandry tany amin'ny Nosy La Réunion ny pasteur Ernirina Jasmin filohan'ny fiangonana Adventiste ato amin'ny ranomasimbe Indiana. Ny manao filazana dia ny vadiny Ernirina Margerie, ny zanany Ernirina Uriel, Ernirina Yasmina, ny prêtre-po aminy Hermanitra Lila, Herman Jania, Ranève Manuel Myriam Voahirana, Hermalala Melkizadek, Ertina Solomon, Erniana Tiasolofimanga Nadaty. Ny fandaram-potoana dia ampafantarina eto ihany miankina amin'ny fahatongavan'ny razana itan'ny razana. Misy ny vahiny zay horaisintsika atao anatin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'ity antoandro ity. Eto indrindra ry zareo avy ao amin'ny bara Mono Misoma no mivahiny eto ahitana ny directeur Tokid Jean Roberto zay mitantana an'izany bara Mono Misoma izany. Eto ihany koa ny chef de groupe ho an'ny mpanakanto Eric Sava. Pato no miakatra eto amin'ity mantsana ity mampafantatra ny fandaram-potoana amin'izao farany herinandro izao amin'ny sabotsy raha ny maromarona kokoa miarabanareo tonga soa amin'ny radio telenakay monsieur Tokody. Voalohany indrindra miaraba anao namana se ary miaraba atsika jiaby rahalahy islam ranabavy zokobe tratry ny Idy Barakiny any. Mafimafy fotoana lalovanareo satria natiny iray vorona mahery anareo nanolotra ny tenanareo ho an'ny Allah. Ka ny anty zany zahay nakihevina avy eto amin'ity plateau fanomezana ambiance ho antsika satria resaka ambiance raha ty rekarana eto. Réveillon Pentecote amle 8 ao amin'ny bara Mono Misoma satria noho ny fanajana tombotsoa iombonana amin'ny fanambiance dia nandroany zay mampilaza anareo fa amle 8 andro samedi amin'ny sabotsy avy zao misy baly maventy be ao Mono Misoma zay iarahana amin'ny groupe Eric Sava invité spécial groupe Marjoby io zany
ambiance io zany ambiance manalazy amy zaka jiaby sady ambiance mandevy no mangotraka itondrina moa miaraka aminakay namana patou chef de groupe patou moa zany efa tsy zovina amitsika amin'ny lafiny resaka artiste satria ry zareo anisany artiste voalohany teto ataptananany Majenga izy zao moa miaraka amin'ny groupe Eric Sava tamin'ny androny zany angamba namana anse nareo mbola tsy atsika mbola tsisy nahita tamin'ny androny tokanana maison de la culture atao maison de la culture teny podium de fa artiste zoko patou ka izy ny chef de groupe zao ka zay zany programme zavazavaina kely nandroany ty programme misabotsy zao baly mangotraka baly mandevy bara mono misoma sabotsy fahavalo ny volana jona no anaovana azy manafana ny lanonana ny groupe Eric Sava misolo tena azy ireo patou eto manambara amitsika le répertoire endrikendriky ny ambiance omeny io artiste io hoany vahoaka ny mahajanga amy sabotsy miarabanao faly miarabantsika vahoaka mahajanga zay manaraka fandarana eto amin'ny RTN de faly miarabanao koa rahalahy Anise nareo rehetra ao amy lafiny teknika fa ny ambiance amin'io de tena toroko atsika ponina amy Majenga rehetra fa assuré manome toky za fa ze cadence rehetra ilain'ny vahoaka de hainay manao azy ary atolotranay araka ny tenin'ny zandriko toky teo ma hoe efa misy centranainy za de tsisy zavatra tsy vita ao atao zany ao fa ny ambiance de tena ho assuré ao mangotraka de mangotraka mafana de mafana ny lalao ataonay ao ka miangavy atsika mba ho tonga manasa atsika mba ho tonga to amin'ny namana sakaiza rehetra zay tokony mety ho azo andehany fa tena omenay fahafahapo anareo le izy moa zany irany Eric Sava hoentsika de manao iran'olona ihany koa nareo sa karakory zay indrindra tompoko irany Eric Sava complet ho ataonay de interprétation rehetra hoa na mitady irany Bob Marley nareo na mitady irany Lucky Dube nareo na Céline Dion zay rehetra nentsika gasy moa efa tsy zovina fa de ho ataonay daholo zany ok zay zany ny avy any amin'ny mpanakanto amy firatsika manomboka misy vidim-pidirana ve izy io karakory resaka parking namananse mono misoma moa zao minendriny vaovao namananse satria niezaka zany zahay mpikarakara manao zavatra ho matianina eo amy lafiny vidim-pidirana zany amy maha artiste roa be zao zany satria groupe Eric Sava sy groupe Marjob invité spécial io dia nataonay ny vidim-pidirana zany 4 zany izy io 4 io zany anao amin'ny tsara mitonga lamba double satria hamiaka lamba moko anao satria ambiance tena ambiance choqué zany ambiance aminao ary zay natonga zay ny teny mialoha niakatra mialoha alohan'ny fotoana teto amin'ny plateau zany mba hoentinay hanandamina anareo programme anareo zany anareo antokatrano any anareo zay ho amonjy ao fa ambiance assuré eo amin'ny lafiny parking tsy zovina ny sécurité AMS zany no hitandro ny filaminanao miaraka amin'ny policier pirenena de izy koa ny gendarmerie zay hisafisafo atsika isorana manokana ry zareo mpitandro filaminana zay vona iaraiasa amin'ny baramony misoma eo amin'ny lafiny boisson namananse tsisy raha tahorana satria boisson mony misoma boka Norvège boka amy pôle nord zany manitsy misy mosy eo amy lafiny tsaky ataonay ampitombona 10 nono heny zany ny tsaky zay misy satria zay ny filany client amony misoma ny programme ndraiky zany tsy mova satria samedi mo zany miaraka amin'ny cabaret miaraka amy groupe Sola satria mo résident ao ny amin'ny makabaret azy isaka zoma de ny sabotsy ny akaranay eto de sorato amy varavaran-tranontsika sorato amy varavaran'ny lakorontsika fa mony misoma programme atsika amy vidim-pidirana 4 ny ambiance rehetrarehetra moa izy araka anteny amin'ny zoko patou teva cadence rehetrarehetra ny répertoire tout complet amy mahabaly azy satria hankalazany fa 10 taonany zany groupe Eric Sava ny akarany antsehatra de zay zany ny antony nanaovana ny baly ary zay zany mahatonga ny tenako hoe nitady izany zanaka ny Majenga zay artiste hazo exploiter na ifanampina satria resaka ambiance le raha sorato varavaran-tranontsika tsisy raha hoaninao eo mony misoma zany programme tsika amin'ny le 8 manomboka amin'ny 6 ora tonga avy mialoha apitraha amy dady ny zaza tapitra ny fotoanatsika
saivina ihany moa fa zareo avy ao amin'ny groupe Eric Sava pato no niakatra teto nanentana tamin'izay programme atsika amin'ny sabotsy fahavalo ny volana jona ambaramony misoma manomboka amin'ny sivora alina izay bal mangotraka bal mandevy miaraka amin'ny Eric Sava sy invité spécial Marjoby isorana ihany koa directeur Toki di Jean Roberto zay mitantana ny timony misoma ity am'izao fotoana izao nampafantatra ny fandaram-potoana mbola hoisy ny fiakarana plateau ataon'izy ireo amin'ny fotoana manaraka mirary sotompoko de zay koa tompoko lasy tompoko vavy hoentsika mamarina ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny ity alarobia fa 10 ny volana jona taona 2024 ity isorana atsika nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany mankasitraka andreo namana mpiara-miasa ihany koa zay nanampy nafahatsika nanolotra n'izany vaovao izany eto ampamaranana tsy hainay tsy sotra ny boutique Aira boutique Ambalavola akaiky ny mosquée Ambalavola milalana midina amin'ny Benita zay nampiakanjo nandritry ny izao fotoa ny fampalalam-baovao izao mirary fety sambatra ho an'ireo ampino silamo jiaby eto antapy-tanàna ny Mahajanga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Filuma tompoko. Navrana Besanofa Haïko, V-Top DJ célébré 8e anniversaire. Réveillon Pentecôte avec l'artiste Lionel en live. Samedi 8 juin 2019, à la promenade au bord de la mer. Au programme, première partie, Urjam Mascato Bojo. Deuxième partie, Lionel en live et Rabarabo Morso Vovo Nektalua. Che souvent foyina comme la velo fambias mer comme Lionel dit, Sara Luota. Troisième partie, 100% ambiance discothèque. Jusque Marandrai. Che Corano Sambian Funiani. Au platine, DJ Loi, DJ Ray William, DJ Doki, DJ Lion. Invité spécial DJ Yann. Tamatav. Che Samia Mamoto programme Dien Bonheur. Fare sa dame Réveillon Pentecôte samedi le 8 juin 2019 à la promenade au bord de la mer. Miara Kamni Lionel en live à partir de 21h 6 miala jusqu'à Marandrai. Pafa 6 000 lariari. Partenaire Orange, double clic, boisson Morobé, sécurité assurée. Anniversaire avec Top DJ You Match V-Top DJ manolotra ho anao Réveillon Pentecôte miaraka amin'ny Lion Hill en live. Cours CPE nanolotra ho anao teo